Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Tandindona. Tantara mitohy nosoratan'i Razanabary Voahangilalao Josephine. Mpilalao ny tantara. Saholy Rakotonanahary. Ny Volatiana Rajoelisoa. Niaraka tamin'i Rakoto ary Liva Andrianaivomalala, Ony Ramelo ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nanatontosa. Maningotra. Tandindona. Ratany, andraso aloha hipetraka kely fa tena lanaka be ary Narindra. Sady matin'ny hafanana koa fa ny andro mafana be. Mba omeo rano kely aloha azafady e. Andraso ary aloha vetivety e. Aty, aty ny ranonao. Misaotra akia. Andro kely mihitsy aho angamba fa tsy mahazo aina mihitsy aho. Mino aho fa rehefa avy mandro aho dia izay vao mety ho azoko azoko ny aiko. Izany ve? Ka manana rano izany ianao? Amin'izao hafanana be izao ve e? Rano mangatsiaka izao no tena ilaiko. Eny aroko e! Ka nahoana anefa? Raikitra ihany ny findranao toeram-piasana? Efa raikitra iny ka! Humm, dia rahoviana no manomboka? Amin'ny herinandro ambony. Izany? Talata no tsy maintsy manomboka miasako. Tsara kosa izany ko! Fa hitan-dry e! Misy indro kely akia. Inona indray? Mbola tsy vita ny trano ampiasa fa tsy maintsy mitady trano tsika mandra-pahatongan'izay. Trano hofaina izany e! Izany ve? Dia ahoana? Dia ahoana fa manana herinandro izany tsika hitadiavana trano hofaina ko? Tsy maintsy hifindra amin'ny sabotsy mantsy na alahady. Ka mety hahita ve izany? Asa aloha fa misy an'izay ingahy Rasolofo izay e! Mpanera izy io. Niresahan'i Monsieur Rasaona tamiko. Chef de santé ao aminay manko Monsieur Rasaona. Mety hahita haingakaingana hono izy. Dia efa nihaona taminao ve io olona io nefa? Tsy tratra tao izy fa rahampitso atoandro ny fotoananay hiverenako any e! Ie! Tsy maintsy trano tsy lavitra ny toeram-piasana ihany anie no tadiavintsika e! Ie e! Sady tsy dia lavitra tsena koa raha azo atao. No koa tsy mitokatokana loatra, sao mangina rery ao ianao a! Isika koa izao mbola vahiny ihany mantsy. Na ny mitoka-monina na mitabataba be samy tsy tiako daholo e! Ho sarotsarotra ihany anie ny hitady trano antonontonony izany e! Dia tsy hahita ve e? Asa aloha fa ho hita eo re izany e! Ah, enga anie! Hay e! Efa mifetsy ve rangahy mbola tsy tonga ihany ndry? Oay! Izany kosa angamba ka! Ho avy ô! Tsy mba manontany akory ndry fa tonga dia manokatra avy hatrany. Ka raha izaho moa no olon-dratsy no niditra teo dia ahoana hozy izy ndry ka? Iehii! Ny fandehanao koa ve dia tsy ho fantatro e! Izany angaha? Nefa na izany aza mba mailo ihany e! Be dia be anie ny fandeha mety hitovy e! Eny re a! Fa hono hoa, naninona aloha ianao no taraiky be e? Tena tsisy hevitra mihitsy ny automobile rehefa zoma e! Za ato efa tena tsindrin-daona be mihitsiny. Ka hitan-dry e! Be dia be ny olona mody miakatra. Indrindra fa ireo mpiasa tsy miasa sabotsy dia tsy maintsy mody aty an-tanàn-dehibe. Eny indray ary ko! Hum! Dia nanahoana anefa e? Nahita ilay trano ihany? Hum! Tena noana mafy aloha izao e! Angaha mbola tsy vita foana ny sakafo? Efa vita ka! Ndraso tokoa ary aloha arisiko eo e! Eo am-pisakafoanana tsika miresaka. Izay mihitsy no mety e. Aleo hisasa tanana vetivety ary aloha e. Hum. Vita ve ô? Ity sakafo. Eo ataovy e. Dia samia mazotoa. Samia mazoto akia. Eny ary e. Ee, misaotra akia. Eny ary e, ny vita any aloha azo lazaina hoe tsara ihany e. Hay kosa! Tamin'ny 11 atoandro aho nitafohana tamin'ilay mpanera. Tonga dia nilaza tamiko izy fa misy trano telo samy hafa any. Tsy lavitra ny toeram-piasana daholo ireo. Fa miankina amin'izay tiantsika ihany moa ilay izy ko. Dia ahoana? Tamin'ny iray sasany aho avy nisakafo vao nandeha nijery trano izahay. Nasesinay tsirairay izy telo. Dia hitan-dry ilay trano voalohany e. Mitokatokana tsy dia mifangaro loatra aman'olona izay ilay izy. Somary mifefy bararata. Misy tokotany malalaka koa e. Dia efitra firy izany? Efitra roa lehibe, tsisy rihana. Fa tsara rivotra sady misy zaridaina tsara tarehy be. Izany? Mangina loatra ilay izy sady nampisalasala ihany ny farany e. Ohatra e! Fa nga tsy misy olona miara-mipetraka mihitsy? Tsisy re a! Lavidavitra kely ihany vao misy trano hafa. Na ny lalana miditra ao koa aza anie somary mangingina be e! Nga? Sady be hazo maniry be no misy lobolobo manodidina. Nieritreritra mihitsy aho hoe raha sanatria moa ka misy ny tampoka, sarotsarotra ihany ny antsoina vonjy amin'io toerana io a! Ary ny faharoa ary nanao ahoana? Ny faharoa indray fanohatra amin'izay mihitsy e. Izany? Efitra roa lehibe ihany koa ilay izy, ambony ambany. Sady akaiky tsena ilay izy fa be vahoaka be mitabataba. Maro anaka daholo ny olona miara-mipetraka amintsika sy ny manodidina eo e. Feno ankizy milalao ny tokotany. Dia feno trano koa manodidina. Mifankatazana tsara ny atsimo sy avaratra. Ny atsinanana sy andrefana re a! Eh, tsy tiako izany ka! Za mila filaminana. Ka tsy ho hitanao eo mihitsy aloha ny filaminana raha izany e! Satria andrenesana antsoantso lava eo isan'andro. Ie zany e! Sady litan-dry e! Akaiky ozinina fandrafetan-kazo ka madilo ny sofina amin'ny feon'ny masinina mandra-parivin'ny andro. Nefa ny hofany mora dia mora, izy no mora indrindra amin'izy telo e! Humm! Tonga dia ajanony avy hatrany fa tsy lanilanin'ny saiko izany Efa ka! najanoko akia! Fantatro avy hatrany manko fa tsy ho tianao mihitsy ilay izy. Ie, dia ny fahatelo koa ahoana? Io izao no nety efa nisafidiko ka asa raha. Fa ohatry ny ahoana ilay izy? Izany hoe raha tsy tianao aloha dia afaka mitady hafa ihany ilay mpanery e. Izay koa no lazainy tamiko. Afaka mitady hafa milamindamina izy raha tsy azoazonao fa amin'ny lahady izao. Amin'ny lahady? Ie. Ka tsy eo ve ny andro malalaka afaka hitaomana ny entana e? Mampirina sy mandamina fotsiny tsika ny alatsinainy tontolo, ny talata efa miasa. Ie, mety aloha izany e. Fa ohatry ny iza ilay izy? Efitra iray lehibebe sy iray kelikely izay ilay izy. Misy lakozia kely iray, WC sy douche. Dia balcon ohatry ny terrasse kely izay avy atsy ambadika atsimo. Dia lavarangana avy aty ambadika avaratry ny arabe. Hay kosa! Tsara be ve izany? Saingy lafolafo ihany anie ny hofany e! Izy no lafo indrindra amin'izy telo. Ka atao ahoana anefa e? Ny tsara tsy mora tsinona ko! Raha zakantsika ihany. Fa ahoana no anaovanao hoe tsy ho tiako? Ao amin'ny itiavako azy tsara mihitsy anie izany e! Hitan-dry, ilay izy ambony rihana. Any amin'ny farany ambony fa misy rihana telo ny trano. Ny aty ambany indrindra garazy fotsiny. Sy tranon'ilay gardien e. Ary ny tompon-trano? Ny tompon-trano tsy mipetraka ao ka. Any amin'ny tranony any Ambohitraravola any hono izy mipetraka. Rabeza no anaran'ilay tompon-trano. Tsy manambady izy fa efa maty vady e. Mipetra-drery any izany izy? Mipetra-drery any hono izy araka ny tenenin'i Radesy gardien. Nga tsy niteraka? Toa hoe niteraka lahy iray fa tsy eto an-toerana io fa mandehandeha any e. Hay ve e! Dia hono hoa. Dia misy mpanofa daholo izany ireo rihana telo nolazainao tamiko teo ireo? Misy mpanofa daholo ireo. Mpanofa anankiroa samy hafa isaky ny rihana. Dia misy mpiasa, misy mpianatra. Vavy antitra iray izay hono no mifanila amintsika ao amin'ilay rihana fahatelo e. Ao amin'ny appartement be. Ny lalantsara mitohatra no manelanelana sy mampisaraka ny varavarana miditra ao amin'ny sy ao amintsika e. Rehefa tonga any ianao dia ho hitanao izany e. Fa henjakenjana ihany aloha ny miakatra amin'ilay tohatra. Fa ahoana? Tsisy ascenseur angaha? Nisy fa simba ilay izy ko. Izany ve? Mbola vao amboarina hono araka ny tenin'ilay gardien tao e. Ho an'ny tanora sy ny matanjaka aloha tsy olana e. Ka zay ne oay. Hanao sport azo atao. Fa raha olona zokizokiny na vehivavy bevoka, reraka ihany hivezivezy hiaka midina amin'io tohatra io marain-tsy hariva. Tahaka ahy moa inona no tokony hivezivezeko hiakatra sy hidina amin'izany? Azoko vidiana indray mandeha isa-maraina ihany anie izay ilaiko rehetra ao anatin'ny iray andro tontolo dia vita e! Izay mihitsy koa no mety e! Arakaraka ny fahaizan-dry mandamina fotoana ihany anie io e. Ohatr'izay kay ny vaovao tany a. Eny hoa. Fa hono hoa. Fa amin'ny firy izany tsika miala eto amin'ny lahady dia aiza ny fiara hitondra ny entana? Amin'ny folo ora maraina tsika no tsy maintsy miala eto e. Ny fiaran'orinasa no maka antsika eo. Miaraka amin'ny entana rehetra rehetra tsika amin'izay. Mino aho fa efa voapirimpirina daholo. Dia tonga dia mamatratra fotsiny. Amin'ny roa na amin'ny roa sasany ihany tsika tonga any tsara mihitsy. Oay! Fa le trano ve aloha izany efa madio e? Tsy mila diovina intsony? Eny tokoa ny saika adinoko. Sa tokony hisy handeha mialoha tsika hanao an'izay? Hum, misy olona sain-dradezy manadio anazy hono io ny sabotsy e. Ah. Dia omentsika fotsiny ny volany rehefa tonga any tsika ny alahady. Hay kosa! Tsara izany ko! Ny lakile rahateo tsy maintsy any amin'ny radezy ny alaintsika. Izy mantsy no mitana ny lakile ao. Hay ve e! Fa le Radezy ve zany mpiambina tanàna sa. Karazany tony atao hoe concierge tony izy e! Sady miambina ihany izy no nanankinan-dRabeza ny fikarakarana ny trano sy ny tanàna iray manontolo e! Izy mihitsy izany no solontenany eo e! Hay Ny ve? vatrano aza anie mbola any aminy ny alohantsika e! Ah, eny ary e! Dia zay akia ny vaovao tany a! Zay fa andeha hitsotsotra kely aloha ka! Visaka be a! Ndao ary e! Za koa piripirina an'ireto dia ho avy. Izy ny Radezy gardien ry Narindra. Dia izy kosa Radezy no Narindra vadiko a. Hay dia eh eh. Faly mahafantatra anao aho madama a. Za koa torak'izany ramose a. Ka mandrosoa ary nareo e, mandrosoa. Ie. Somary midezadeza ihany ny tohatra madame Narindra a. Ie, efa nolazain'ny vadiko tokoa ka. Ka izao e, mbola amboarina ihany le ascenseur fa miandry fotoana kely e. Tsy maninona ka. Dia izao an, ato izany an ny efitrano itoeranareo mivady. Ato no atao hoe appartement A. Ity ilany ity indray kosa no appartement B an. Mandroso ndry ry Narindra a! Ity izao ilay efitra iray lehibebe nolazaiko an-dry. Dia ity ilay kely niteneniko an-dry e! Izay indrindra. Dia ato kosa indray an, ny lakozia, dia ny efitrano kely fidiovana sy ny fivoahana re e! Humm, eny e! Mahafinaritra tsara ka! Tiako! Tianao? Ie, tiako ka! Tsara izany rehefa tianareo kosa ko! Ary ity izany ilay hoe balcon lazainao ahy? Ie, io ilay izy e! Azo ipetrahana tsara, hakana rivotra sy hitazatazanana raha tsy te hidina any ambany any amin'ny zaridaina e! Oay! Sady eto mahatazana tsara an'iretsy hazo maniry be dia be feno voronkely misiotsioka iretsy. Hum, mahafinaritra ka! Dia izao indray ka! Ato avaratra indray ny lavarangana. Le tazanareo avy eo amin'ny arabe teo re e! Ah! Tsy mifandray izany ny lavarangana eto amin'ny appartement A sy B e! Tsy mifandray mihitsy ka! Misy an'ity rindrina ity manasaraka io hitanao io e! Hay ve e! Fa izany hoe afaka mifankatazana ihany anie, afaka mifampiresaka koa. Mazava loatra ka! E, Ramatoa Ranja no mipetraka ao amin'io appartement be ao ambadikinareo io ka! Izy irery koa ve? Ee, izy irery no ao ko! Fa hono tokoa ary ingahy Radezy a! Tsara ihany aloha izany no ahalalana bebe kokoa hoe iza daholo no mipetraka ato amin'ity trano ity e! Mba hifankafantarana satria hiara-monina eto mantsy. Marina aloha izany e! Sao dia misy ilana azy ihany koa manko ko! Hum, marina tokoa ny an-dry. Indrindra ho anà vehivavy izay tena hijanona eto foana ato an-tokantrano ato moa izany e! Ndrina moa tsy maintsy mandeha miasa isan'andro. Sady na izany na tsy izany tsara foana mba mifankahalala ny mpifanolo-bodirindrina e! Izay Ka mihitsy. hay ve izany no tianareo ho fantatra e! Ka aleo aloha tsika hiditra aty dia aty no miresaka ko! Marina izany. Hum, mandrosoa ary e! Araka ny efa voalazako taminareo teo ary an! Dia Ramatoa Ranja no mipetraka ao amin'ny appartement be ambadiky nareo. Ramatoa Ranja. Hum. Vehivavy efa 80 taona izy io e. Ah, efa lehibe e. Ie, lalodalovana, tsy dia mandre firy an, ary tsy dia mahita tsara ny masony. Sao mety ho gagagaga nareo raha mahita azy mantsy na hoe mijery ny fihetsiny ko. Hay kosa. Hum. Hum. Dia olona toy izany ve dia mipetra-drery ao e? Fa angaha tsy niteraka? Aa, tsy fantatro indray aloha e! Fa misy ramatoa izay tonga mijery azy eo tsindraindray e! Toa hoe zana-drahavaviny hono angaha? Ay! Izy mantsy tsy miresaka e! Ary tsy mamaly rehefa anontanianako. Tsy mijery anao akory aza izy ko! Tsy mamaly izy e! Sitrapony no miteny vao miteny izy. Ary rehefa tapa-kevitry ny hijery anao izy an, dia tena manao fijery nadala izay mihitsy an! Ka. Aa! Fantatro ny eritreritrao Madame Narindra, tsy olona mampatahotra akory izy e! Ary tsy mpamosavy koa sanatria a! Malemy tsy afaka mandeha lavitra firy eo ambony seza misy azy aza izy ko! Mitondra tehina vao afaka mamindra ao an-tranony e! Drii! Dia iza no mikarakara azy amin'izany ry Ngaradesy? Ihany tokoa ary Ngaradesy? Misy olona tonga mikarakara azy io isan'andro e! Mama Tiana no anarany. Le nasaiko nanadio ty tranonareo ty e. Hay ve? Ie. Tsy mpanampy fixe akory io fa tonga mahandro ny sakafony eo rehefa ilainy de manasa ny lambany ihany koa indraindray sy manadio ny tranony. Ankoatran'izay de saka no miara-mipetraka amin'i ramatoa Ranja ao. Saka? Saka? Ie. Misy enina ny sakany ao a! Enina ve ry Garadely? Eny oa! Fa atao inona daholo izany saka enina izany e? Asa re fa dia tiany ohatry ny zanany ireo ary tsy foiny mihitsy a! Mandraiky marary izy raha vao misy mahazo ny iray amin'ireo ary tsy tantiny mihitsy izany a! Mba mahagaga koa izany. Mahalany ronono iray litre sy tapany isan'andro ramatoa Ranja sy ny sakany. Tapa-litatra anazy ary iray litatra an'ireo saka enina ireo. Zany a! Tena tia biby mihitsy anie izy raha izany e! Dia tena tiany tokoa aloha ka! Ary ny alika misy sa tsisy? Aa, tsisy alika kosa ka! Ny ato amin'ny rihana faharoa indray izao e! Eny ary e! Ny ato amin'ny rihana faharoa dia mifanitsy aminareo ato ambany. Izany hoe ao amin'ny appartement C izany a! Mpivady anankiroa mbola tanora toa anareo no ao. Izy indray aloha efa niteraka lahy kely iray a! Hay kosa! Efa roa taona sy tapany eo angamba iny zanany iny ko! Fa miasa daholo izy mivady ireo e! Miala maraina dia mody hariva ramose Jules fa izay moa no anarany ko! Ny vadiny kosa madame Lucienne. Io madame io indray amin'ny telo tolakandro dia tonga. Ie, ary le zaza? Aa, misy mpanampy tonga isan'andro ao ka! Mitaiza an'i Julio kely dia mahandro ny sakafo atoandro. Dia lasa rehefa tonga madama. Ny ao amin'ny ilany indray an, appartement D io an, ao ambanin'ny ramatoa Ranja. Dia mpianatra efatra mianadahy no manofa ao e. Miala maraina dia tsy mody raha tsy efa hariva be koa izy efatra mianadahy ireo. Izany hoe raha azoko tsara anie izany dia ny ankabeazan'ny mpanofa ato amin'ity dia tsisy mipetraka atoandro eto daholo e. Hum, misy ihany ny mipetraka an-trano kosa e. Ohatran'ny ramose Ramano mivady izao izay efa samy misotro ronono dia Tsy miasa intsony fa ao ry zareo. Hay e! Any amin'ny rihana voalohany izany? Ie, ao ambanin-dry Monsieur Jules ireo e! Ah! Mpivady efa zokinjokiny izy ko. Ao foana izy ireo mazàna e! Ary ny zanany tonga mitsidika azy ireo isan-kerinandro angaha ireny? Dia izao indray an! Eny. Ao amin'ny appartement E izay nolazaiko anareo izany. Hay ve! Ary ny ao amin'ny F ry Ngaradesy? Ao amin'ny F indray an, Lehilahy tokan-tena tsy manambady fa miasa ihany koa. Mandeha isa-maraina fa izy indray aloha dia mody atoandro ao ihany ka. Hay kosa. Dia lasa indray ny hariva. Ny asabotsy sy lahady izy no tsy ao matetika fa mandeha any amin'ny renibeny hoe ko. Monsieur Germain no anarany e. Izay izany no mpanofa trano retraretra ato e. Izy rehetra izany izay niteny anao teo izay? Ie, izay raha tianareo ho Betsaka fantatra. kosa ko. Dia ny tenako ny farany izay any ambany indrindra e. Sady mpiambina. Ao amin'ny appartement G a, ao ambanin'ny misy an-dRamano mivady no misy ahy. Ny ilany moa dia tsy misy trano fa natao garage itoeran'ny fiara ao e. Ho an'izay manana fiara izany e, na moto. Ka ahoana? Mazava aminareo kosa angamba izay e. Mazava tsara ka. Sa sao dia mbola misy tianareo hanontaniana kosa e? Efa mazava re izay a. Fa aleo taona entana amin'izay angamba izay raha ohatra hoe tsy mampaninona e. Mandeha manko ny fotoanako. Mety izany ka. Tena mety izany. Ary le volan'olona nanadio ny trano ahoana? Ase e! Iny indray azonareo omena ahy dia omeko azy rehefa mandalo eo izy ka. Rahampitso angamba izy vao mandalo eo indray ko. Eny ary e! Ka ohatr'inona no. Aa! Izay fantatrareo fa mety aminy dia omeko azy fotsiny e! Mama Tiana indray tsy sarotiny fa olona tsotra be ko. Eny indray ary ko. Ty ary e! Dia misaotra azy. Misaotra anao koa. Dray, misaotra betsaka re madama. Eny ary aloha ry Ngaradesy a. Andao amin'izay ary tsika hiaraka hitaona an'ireto entana ireto e. Andao ary e. Manahoana ianao Madame Narindra a? Ah! Manahoana ianao ry Ingahy Radezy a? Salama ka. Andeha hiantsena angaha izy izany sa? Ie, andeha hiantsena vetivety ihany aloha e. Hay, raha ohatra ka sahirana ianao an, i Mama Tiana anie azonao irahana na indramina vetivety kosa e. Ah! Ie, anontanio izy fa afaka mandeha tsara ka. Rehefa ilay miantsena an-dRamatoa Randja sy Ingahy Ramano mivady iny izy. Azonao atao tsara ny mampitondra zavatra azy e! Humm, izay indray aloha no tsy fantatro e! Humm, irakiraka rehetra ato mantsy izy iny e! Tsy mba mandà mihitsy izy n'inon'inona asa atao ka vitany raha hoe mbola misy fotoana ihany koa izy. Eny ary e! Efa henoko izay fa anontaniako izy rehefa hitako. Mbola tsy nihaona taminy mihitsy aho mantsy. Ka lasa nandeha nivoaka any izy teo ko! Na izaho koa aza anie raha misy zavatra maika ka tsy lavitra loatra ny anirahan'i madama ahy dia vonona aho ny handeha e! Misaotra anao mialoha fa manaraka ho hita eo izany e! Toa ahoana moa no handà service ho an'ny olona soa toa anao izao madama a! Ianao koa dia mahay miresaka sy be vazivazy! Ee, marina izany ko! Aza misalasala mihitsy miantso ahy e! Eny ary e! Lasa aloha fa maimaika ingahy Radezy a! Andao ary e! Humm! Tsy azoazoko loatra mihitsy ny fomban'ity Radesy ity hatramin'izay nahatongavako tato izay ka. Mandinidinika be izany izy rehefa tsy eo imason'i Ndry. Humm! Tsy lanilanin'ny vavoniko mihitsy fa ohatry ny manao toetran'ny jiolahim-boto izany izy indraindray. Jereo ireny fomba firesany ireny teo fotsiny ko. Humm! Ohatran'ny tsy tiako loatra ny hifampikasokasoka amin'iny matetika ka. Izaho koa niantso an'io na maika toy inona aza. Tsy aleoko miantso an'i Mama Tiana. Hum, aleo mitandrina sy mailo aloha fa tsy fantatra izay toetran'ny olona ka. Manitra ery izany laoka izany a! Marina tsy any an-tohatrano dia efa maheno ny fofony. Hum, izany ve? Lelan'omby saosy ireny nataoko ao a! Izany? Marina ve? Eny dre a! Sady vita malemy be mihitsy. Ary soa hiaingana ary fa tena maika hanandrana an'izany mihitsy aho. Sady efa noana be mihitsy ange za chérie e. Ianao ty koa o! Makà toerana ary aloha fa ho avy aho e! Sady efa vonona koa. Hum! Ty ary e! Io dia mahereza homana. Ianao koa torak'izany. Hum. Tsara akia izany ka. Matsiro ery. Hum. Ka manahoana aloha izao asanao any izao e? Wow, mandeha tsara ka. Mahafinaritra daholo ny mpiara-miasa. Mandray olona tsara sady tsy mba mifanavakavaka izany mihitsy e. Humm! Dia tsy dia mandreraka loatra ve? Humm! Tsy mandreraka izany, azony maromaro izay no miasa ao. Sady Ngarason mahay mitondra olona tsara mihitsy. Na somary hoe be vazivazy izay aza indraindray. Fa hono hoa, vaovao daholo izany nareo ny mpiasa ao? Humm! Misy efa taloha sy tranainy ihany toa ka. Tahaka an-dry Dadamora ohatra. Fa izay dadamora izay tokoa ohatran'ny saika ho resahako anao e. Hum, fa maninona izany olona izany? Efa lehibebe izay izy no sady tsotra izany ra olona. Saingy be tsy miteny matetika. Izy angamba no isan'ny olona tranainy indrindra ao e. Dia ahoana? Nanantona ahy izy ankeo e. Dia hitanao? Iny izay avy nanao déchargement ana ciment iny ka andeha hanao pause haka souffle kely. Ie. Aiza tsara hoy izy nareo mipetraka mantsy ahy zany? Ao amin'ny tranon-dRabesa hoa. Ao amin-dry Radezy Gardin ve hoy izy? Eny hoy aho taminy. Dia somary niketrona kely izay izy e. Ozy, fa ahoana hono? Any amin'ny rihana fahatelo farany ambony hono misy anay. Hoy aho nanohy nanazava. Teo dia ohatran'ny nangina izy sady lasa nieritreritra mafy e! Fa ahoana hoy aho tsy naharitra. Aa! Efa ela io trano io no tsisy nanofa hoy izy. Fa maninona hoy aho toa nanomboka liana nefa trano tsara tarehy be io. Toa tsy hitako anefa hoy izy ze fanamboarana natao tao. Tao anatiny tao angamba mety nisy fanamboarana fa tsy hitanao angamba hoy aho. Hum. Izao kosa moa ny ahafantaranao na nisy namboarina marina fa mety takon'ireto temitra ireto angambako. Ka hitan-dry e. Mieritreritra ihany aho hoe hanala an'ireo nefa toa hitako hoe mbola vaovao anie ilay izy e. Sady ao amin'ny itiavako azy koa ny lokony sy ny sorany. Izay anie e. Hum. Dia ahoana ny niafaran'ny resakareo sy Dadamora? Ah, dia naviliny indray ny resaka nanontany ahy izy hoe efa niteraka ve nareo? Mbola tsy niteraka hoa izay mantsy azy. Sady vao haingana koa no natao ny raharahanay. Vao roa taona latsaka izay. Hay ve hozy somary gagagaga. Teo dia ohatran'ny saika hilaza zavatra tamiko izy kanjo nangina indray. Dia nitsoka mafy koa moa ny kiririoka miantso anay hamonjy ny asa e. Tavela teo iny resaka iny fa nanohy ny asa izay. Ah, sery Dadamora e! Ka raha ny eritreritrao dia inona izany ny zavatra saiko holazainy anao? Asa! Izay anie ho'a no mahagaga anay e! Araka ny henoko anefa tsy dia tia miresadresaka be aman'olona izany hono Dadamora e! Indrindra raha olona vahiny ohatr'izany no hitany. Izany anefa tsy mahasakana azy tsy ho tsotra na eo amin'ny fifandraisana na fifanampiana eo amin'ny samy mpiara-miasa e! Sady mitsiky malefaka izay foana izy. Humm, eny e! Mety mbola hanontany anao ihany izy any aoriana any rehefa tena misy zavatra tiany holazaina ko. Angamba. Ah, tena voky be akia za, tsy mbola voky ohatran'izany aho. Mahafapo be le lelan'omby nikarakara indry. Tena mahay mahandro mihitsy anie ity vadiko ity e. Izany. Sambatra be aho manana vady mahay mikarakara sakafo be ohatran'izany e. Aza dia dokafana loatra re ah! Dia efa firin'izay vehivavy mahay mahandro koa moa za? Ka ny ahy kosa aloha ny hitako e! Andeha hitsotsotra kely any ambony aloha akia za mandrapa verina any am-piasana indray ah! Ndao ary ko! Ory! Inona ary no nanaitra ahy teo? Ah, mba nahita tory atandro kely aho nefa. Toa ohatry ny hoe nisy zavatra nianjera ve teo sa... Hum! Andraso hoe jereko. Ory! Ary toa misy mikarokaroka ato ambadika ato izany. Hay ve saka e! Tena sakan-dramatoa Ranjo ity. Ary avy aiza no nidirany tato? Ny varavarana anefa mihidy avy aty anatiny. Hay! Aoka fa avy etsy amin'ny lavarangana akaiko. Mivoha ny varavarana manko. Tsy maintsy nitsambikina tamin'ilay rindrina nampisaraka anay izany izao iziko. Io koa moa tsy dia avo fa roa metatra fotsiny. Hii! Inona no tadiavin'i Mimi e? Aoh! Nandre fofon'ilay lelan'omby angamba izy dia izay no nanintona azy hankaty amiko. Aha! Tsy afaka hanome n'inon'inona anao aho. Hum! Tsy fantatro mantsy izay sakafo efa mahazatra hohaninao ka sao hanome foana ka marary eo ianao vao loza. Ndao! Ndao Mimi a! Ndao ianao aterina mody fa misy azy izay ny an-dRamatoa Ranja. Ie, mandeha mody ianao. Nefa mety matory ve izy izao? Hum, ndraso aloha dondoniko e. Dia ho hita eo fa tsy maintsy aterina ny sakaniko. Mbola angalarina koa anie Mimi izany e. Ondry! Toa tsy misy mamaly izy izany. Andraso hoe dondoma fandroany. Humm! Tena tsisy mamaly mihitsy. ataoko. Matory be ngamba izy ka maninona moa raha tonga dia alefako eto ny sakany e! Aleo izay no atao ka! Raha Ramatoa Ranja? Efa ianao tsy matory e! Azafady indrindra fa efa nandondona nefa manahoana aloha ianao e? Tena tsy miteny tsy mivolana mihitsy ity olona ity. Nefa anie izy dia mipetraka eo amin'ny seza manatrika tsara eto am-baravarana e. Mivandravandra fotsiny ny ataony. Sa tsy maheno ve izy? Andraso ataoko mafy. Manahoana ianao Ramatoa Ranja? Humm! Tena tsy mamaly mihitsy izy fa manao fijerin'adala fotsiny. Saika hanatitra ny sakanao aho. Tonga tany an-tranoko izy ka. Sao dia tadiavinao? Oay! Iny fa nilalefaka ny fijeriny nahita an'ilay saka niteny an-trotroako. Ilay saka koa moa tonga dia mitsambikimbikina avy hatrany nankeny an-trotroany. Misty? Misty hono. Izay angamba ny anaran'ilay saka? Henoko ihany na dia niteny mora aza izy e. Mitady safosafo aminy izy ity. Izy nefa ohatran'ny somary tezitra amin'izany. Hum, aleo akatoko moramora ny varavarana dia handeha aho fa ohatran'ny tsy miraharaha akory ary iziko. Toy ireny tsisy ireny aho aminy. Lozany mibitsibitsika mitrerona amin'i Misty mafy ao am-poto-tsofiny. Dia ahoana? Dia tsy niteny taminao mihitsy ve izy? K'izany efa nolazaiko anao izany ko! Tsy nisoka-bava tamiko mihitsy izy na indray mandeha aza. Izany e? Tsy namaly ny arahabako. Tsy nisaotra fa dia mivandravandra fotsiny toy ireny olona tsy tonga saina ireny. Hafahafa koa izany. Dia inona hozy ianao? Nahita an'i Misty izy vao nihiratra kely niova ny fijeriny masony. Misty koa tonga dia niakatra teny ampofoany. Nitady safosafo kanjo bedy no hita. Izany ve? Ie! Tena hitako mibedy azy toy ireny zazakely maditra ireny mihitsy izy teo am-poto-tsofiny teo. Tamin'izy lava tongotra nankaty aminao angamba no nabedy azoko. Ie, izany mihitsy angamba. Ka le fofon-daokanao kosa anefa hakam-panahy be ho an'ny saka e! Zaza olombelona be ty tsy mahatanty an'le izy. Ka tsy hahandro laoka aho izany? Humm dia aza gaga fa mbola ilay iray izay no tonga teto aminao. Mbola ho avy eo daholo izy enina dia ho hitanao tsara. Esy! Aza miteny an'izany ianao ka! Fa maninona? Matahotra aho. Matahotra saka? Mba hafa kely koa izany. Humm tsy ny saka rehetra ny atahorako fa ireo sakan-dRamatoa Ranjo ireo mihitsy. Fa maninona anao ireo? Ianao koa toa mampiomehy anà ka. Asa, tsy fantatro. Ohatry ny tsy mitovy amin'ny saka rehetra fa hafahafa. Humm, aza mirediredy eo re ry Narindra a! Raha tsy zazakely ianao ko. Hidio fotsiny ny varavarana rehefa matahotra ianao e! Hidio hatramin'ny varavarankely dia tsy misy miditra eo izany ireny. Eh! Izay angamba no ataoko. Toa misy mandondona izany fa andraso aloha hoe jereko. Hum, manahoana ianao? Ahoana izay azafady e? Manahoana ianao madama? Tsy izany fa ingahy Radezy no naniraka aty aminao. Mama Tiana ny anarako. Ah! Hay ianao no Mama Tiana? Ie. Dia faly mahafantatra anao aho. Mandrosoa aloha e! Mandrosoa ianao. Tsy izany fa saika hanontany anao fotsiny aho sao misy zavatra tianao hampitondraina ahy fa andeha hivoaka hiantsena any aho mantsy. Hay! Ka sao dia sao dia manahirana anao aloha e? Tsy manahirana tompoko fa lalako ihany iny tsinona ko. Ka zavatra maromaro ihany mantsy no saika ho ampitondraiko anao. Tsy maninona fa soraty fotsiny dia apetrao eo ny vidiny re e! Eny ary e! Andraso vetivety ary azafady a! Mipetrapetraha aloha ianao e! Aleo izao ihany fa tsy manahy ka! Hanoratra vetivety fotsiny aho a! Reto ary e! Reto ny vidiana dia reto ny vidiny. Aty, aty ny vola. Dia ity koa ny arina hitondrana azy. Eny madama. Azafady indrindra re ry Mama Tiana. Tsy misy tsiny hoa fa aza be eritreritra ianao, asa efa fanaoko ange izao e! Na dia izany aza. Lasa ary aho aloha sao dia taraiky e! Eny ary e! Ndrii! Tsotra be ilay ramatoa. Za nefa mihevitra fa olona efa lehibebe ity lazain-dRadezy hoe Mama Tiana. Hay ve mbola tanora ihany e! Iny ve tsy zoky kely fotsiny? Saingy izy asa na noho ny asa mafy na hoe sahirana fa toa hita misoritra eny amin'ny endriny eny ihany izany ko. Hay, tsy hita hifanomezan-tsiny moa ny fiainana e. Hum, ndeha hanadio an'ireto vilia ireto aho aloha mandra-pahatongany ka. Hum! Izay angamba izy fa niverina. Hay tonga! Ie, ndreto ary ireo zavatra nampitondrainao madama a! Dia ity, ity ny famerim-bola. Misaotra indrindra Mama Tiana a! Ity misy cadeau kely ho anao. Misaotra re Madama a! Madame Narindra no anarako. Efa fantatro ka! Zay fa lasa ary aho raha tsy misy ilanao ahy intsony e! Tsisy aloha fa rehefa misy miantso anao ihany aho. Ianao tsy mandalo isa-maraina ihany? Ie, amin'ny fito sasany aho dia efa tonga ao amin'i Madame Ranja ao, dia midina ao amin-dry Ramano mivady, dia mitsena an-dry zareo. Rehefa tonga avy any aho dia mikarakara ny sakafon-dRamatoa Ranja indray izay vao mody satria mbola misy zanak'olona mianatra alaiko koa. Hay ve e! Dia tsy miverina intsony izany ianao ny hariva? Mbola miverina aho ka! Fa ao amin'izy mivady ao ambany ihany. Mila olona irahana foana izy manko. Ah! Eny ary e! Zay ary fa manaraka indray e! Ndao fa mandra-pihaona indray ary e! Orindrina a! Efa amin'ny iray sasany anie izao e! Nga ianao tsy miasa? E! Oay aty e! Tena resy tory teto aho. Zay ary ny anao. Soa fa mifohazonao aho. Aoka aloha hanasa tarehy vetivety fa tena mbola miraikitra be izany masoko izany. Ary aiza ny blouson-ko teto aloha e? Etsy nahantoko etsy itsy. Ah, zay fa lasa fa tara ka. Eny ary e, mazotoa. Bisous. Izay vao mitaky angamba ny havizanany indrindra tamin'ireny fivezivezena sy ireny fifindran-trano ireny ko. Hitako tsy ampy torimaso sy miasa saina izy tamin'ireny mantsy ko. Vita soamatsara ihany iny aloha e. Dry, fa inona indray ny adino no miverina? Ho avy e! Fa nga misy a. Ohatry Ingahy Radezy? Ie, miala tsiny, za ihany ka. Tsisy adino akory ka. Ay, noheveriko fa ny vadiko anie no miverina e. Aa, tsy izy aho ka. Tsy ny lanitra ve no takariko raha izao tokoa no izy ry Madame Narindra? Sambatra mihitsy anie Monsieur Ndrina nanana vady anao e. Aza manao vazivazin-dresaka toy izany ianao ry Ingahy Radezy fa tsy tiako izany a. Tena marina izany fa tsy vazivazy ry Madame Narindra a. Sady anananao an ny endrika, anananao ny bika, anananao ny fanahy e, mety manam-pahaizana koa angamba ko. Aa, mbola maika aho izao fa tsy afaky ny handany andro hihaino ny rediredinao eto ry Monsieur Radezy a. Ndry, de de tsy ampandrosoanao hatrany akory ve aho fa de bahananao ohatran'izao ny varavarana e? Miala tsiny aho aloha fa tsy afaky ny hampandroso anao hatrano aho. Mbola be koa mantsy ny zavatra ataoko. Eny ary e! Aleo amin'ny manaraka izany fa tsy maninona akory e! Vonona ny andro foana Madame Narindra a! Saika tonga hanontany anao fotsiny koa mantsy hoe nandalo teto ihany ve Mama Tiana fa efa nilazako izy mantsy ko! Ie, efa nandalo izy ka! Misaotra. Zay fa veloma ianao! Lehilahy tsisy saina manafintohana. Andray! Tsy tahotra tsy henatra akory. Ary aleo hidiako avy aty anatiny mihitsy ity trano ity ka. Tsy menatry ny hanao baroa fiditra forcé ato mihitsy iny lehilahy iny. Tsy atokisako mihitsy ilay fihetsiny teo ka. Mamimamy koa ngamba. Toa misy fofon-toaka mantsy ko. Izany ve mba mpiambina e? Toa izy natao hanirina indray ity no mampivandravandra. Izy indray no ambenana sy atahorana hanao herisetra. Raha izany no fantatry ny Rina angamba. Tsy hiteny aho aloha izao ka. Fa raha mbola mamerina manao fihetsika hafahafa aty amiko aty ianao, dia horahonako halazako aminy mihitsy. Ary marina ihany ny tenin-dRina hoe. Anontanio tsara aloha vao mamoa trano. Tsy maintsy efa nitsikoloviny mihitsy izao ny nandehanandriana vao niakatra teo izy. Sh! Mandreraka tsy. Hum, Madame Narindra, he, izy aloha tsy ratsy e, hany ka tsy tanako intsony na ny fihetsiko na ny fiteniko. Tss, mahasitsika koa ny anao vavy ka aleo mitantitantiny aina ialahy Radezy a, ehe. Tsy hisisika be loatra fa hodiana miadaladala aloha. Valala koa tsy azo raha tsy andian'ilika letsy ah. Samy valala main'andro ka raha tsy azoko anio, azoko rahampitso e! He! Aa! Za koa anie bandy mba bogosy na dia efa somary zokinjokiny ihany e! Seo lesy Radezy fa izay maharitra vadin'andriana a! Narindra. Narindra. Fa maninona koa ty ianao e? Ha? Fa naninona? Migerongerona tsy fantatro hoe maninona. Manofy angaha ianao? Ie, tena nanofy ratsy tokoa ary Ndrina. Hoe ahoana akia? Nanofy an'ireo sakan-dramatoa Ranjy ireo aho. Njay indray ny anao. Tena efa raiki-tapisaka ao an-dohanao mihitsy ireo saka ireo ka. Eny e, nofisiko hoe niditra tato daholo hono izy enina. Ary maintimainty be daholo ny lokony zareo. Oa dray. Humm, dia norangodrangotiny zareo sy nipotipotehany tamin'ny hohany ireto temitra ireto. Dia niendaka avy eo. Tezitra hono ianao dia noroahanao ireo sako ireo. Ary noraofinao sy nangoninao ireo temitra potika. Dia teo narikoriko andrindra tamin'ny nofoko. Fa ahoana akia? Vao ndraisin'ny tananao ilay izy a. Tonga dia feno rà ny tananao. Dia natsipinao avy eo. Ary nisy nipitika taty amiko. Taitra aho dia nikikiaka. Dia izay. Fa angaha ianao mijery film horreur irery ato an-trano ato e? Ahoana? Mijery an'ireny sarimihetsika mampatahotra ireny re ah! Humm, tsy manam-potoana hijerena an'izany aho raha fa aleoko matoriko. Ka ny eritreritrao mihitsy izany lasa lavitra mahatonga anao hanofinofy ratsy ohatran'izany ko. Nefa za anie tsy mieritreritra an'ireo sac ireo izany e. Mahalasa saina ihany mantsy ny nofinao ity indraindray. Ianao toa masimasy nofy izay. Ohatran'ilay tamin'ilay raharahantsika iny, roa volana tsara talohan'ny nanatanterahana azy. Ie, tamin'iny koa aloha e. Zaza gagako. Dia tanteraka tokoa ilay izy, araka ny zavatra hitanao tao anaty nofy. Na ny trano naleha niarahantsika nisakafo, na ny eglizy nidirana, na ny zavatra nitranga teny an-dalana. Humm, ilay accident tao aorianan'ny cortège-tsika, fa ilay nahazo an'i tantine Angeline koa dia tena nahazendana ahy ko. Izy ilay nofisiko nanantona antsika sy ianao. Nandray tanana antsika sady nitsiky be. Hay tantine Angeline ka narary tampoka niditra hopitaly, roa andro talohan'ny mariazintsika. Nihetsika ny crise nampandisitany ka voatery nodidiana. Humm, na dia efa faly sy niomana mafy ery aza izy hanatrika an'io raharahantsika io. Hita ho'ako. Eh, tena nampalahelo ahy koa ny nahazo azy tamin'iny an. Mampalahelo mihitsy. Ny fitafiany efa vonona, efa voazaitra tsara tao. Na ny kiraro anaovany aza. Nandaniany vola be mihitsy ko. Izay mihitsy anie ho ahy e! Ny nofinao toa manambara zavatra hafahafa foana. Hum! Raha izany no tena hitranga tsy zava-doza ny amin'ilay nofy ratsiko faharoa. Nanonofy an-dRadezy ny tolona ahy mantsy rehefa tsy azony ary dia nikendainy ka tsy afa-niteny sy tsy afa-niaina intsony. Ary avy eo dia torana. Hum! Nefa tsy afaky ny hitantara amin'izany amin-dry aho kah! Narindra, matoria amin'izay fa aza ilaozanao miasa saina lava eo ka. Andro vao amin'ny telo maraina anie izao e. Hevero ohatry ny hoe nofy ririnina fotsiny re iny a. Hita ho'ako, marina ny anao. Raha izao nofy rehetra izao ve no eritreretina ho tanteraka na manambara zavatra daholo tsy raharaha? Viva Radio nanolotra ho anao teo. Tandindona. Tantara mitohy nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i. Saholy Rakotonanahary. Ny Volatiana Rajoelisoa. Niaraka tamin'i Rakoto ary Liva Andrianaivomalala, Ony Rambelo ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nanatontosa. Maningotra. Tandindona. Mbola hitohy.